Nisy mpianatra no samborin Markaravaly manana tamin'izany fotoana izany anakitelo nisandreo mpianatra efatra nisandreo mpianatra reo raha tsy diso ako. Voasambotra zany reo mpianatra satria nitarika andreo mpianatra ohatrany hoe nitarika andreo mpianatra andreo joindre an'le mouvement populaire teo Ambohijatovo tamin'ny 7 sy ny 24 ny volana janoary taona 5 sy 8. De inona ny zavatra nitranga Ambenitsoana Efson? Hoe hiakatra tribonaly reo olo reo tamin'izay fotoana izay, hoe ho atao famotorana eo anatrehan'ny tribonaly. Tsy nanaiky an'izany ny vahoaka tamin'ny fotoanandrony, ary tadidiko tsara vavavolombelona izany ny vahoaka nalikisa afaka manamafy an'izany. Ny teny any Rajoelina, isika hoy izy andeha ampilaminana izotra ho eny amin'ny tribonaly, tribonaly ny direction tamin'izay fotoana izay, ampilaminana hitaky ny famoahana andreo mpianatra izay nogadraina ireo, satria nogadraina tsaratrariny ireo mpianatra ireo. De nizotra moramora niala teto Ambohijatovo nandeha nakeny amin'ny tribonaly. Tena tadidiko mihitsiny, ary mbola Andriamatoa any Rajoelina no nitarika tamin'izay fotoana izay nakeo amin'ny tribonaly a, fa ity tsy nahazo nakeo amin'ny tribonaly zany hoe tsy mbola tonga teo amin'ny tribonaly teo amin'ny devant tribonaly akory fa tety amin'ny rano nanosy témoin oculaire n'izany ny tena, satria zahay dia anisan'ny lahatra nandeha tongotra nandeha nakeny amin'ny tribonaly tamin'izany fotoana izany. Fa mbola voatety amin'ny hitanareo le misy amin'izao tsika miteny zao zao le bozaka be aloha apitan'ny tribonaly izy, le hitanareo le misy olona mivarotra fiara occasion izy amin'izao fotoana izao be dia be amin'iny toerana iny eo amin'ny voninkazo taloha ny filazantsika azy. Mbola teo ny vahoaka, teo daholo ny ankamaroa ny vahoaka teo any Rajoelina tamin'izay fotoana izay, de efa nanomboka ny dofaka ny teo amin'ny RNM sy ny TVM. Izany hoe nisy nanararoatra zany, ary zay le mila identifiena hoe izy ireo, satria andihan'Ambohijatovo angeny niditra tao amin'ny RNM sy TVM no hita tao hoe nandoro an'le RNM sy TVM e, Ambohijatovo angeny tao fa tsy vahoaka zany mihitsy e. Tsy marina ny filazana hoe nodoran'ny vahoaka le RNM sy TVM, tsy marina mihitsy zany. Za afaka manamafy an'izany, ny antony de zao, mbola nizotra teny an-dalana de efa nidonaka ny tao amin'ny RNM sy TVM, ary teo no nahatonga ny any Rajoelina ny teny manao hoe, satria teo zany de nanomboka amin'izay misy Ambohijatovo manaparitaka an'le resaka amin'le vahoaka hoe MPS ndray e, MPS ndray e, eny Anosipatrana e. De hoy any Rajoelina, tadidiko mihitsy ny tenenany, satria za Mercedes mangamanga zay ny netiny, mbola témoin an'izany mihitsy a. Ny teny izy tamin'izay fotoana izay hoe za kosa tsy mitsodrano anareo andeha akany, fa aleo za odo iany Rajoelina raha mieritreritra anao zavatra hafa ianareo. Niala zany iany Rajoelina, ary teo anosy iany Rajoelina de nandeha nody tany an-tokantranony, fa tsy marina mihitsy ny filazany hoe mbola nitarika olana akany amin'ny MBSA indray izy tamin'izay fotoana izay. J'étais témoin, il y avait un million de personnes qui étaient témoins de tout ça. Tsy zavatra foronina zany fa zavatra nirahana hita teo. Eo amin'izay zany nanomboka nirehitra, manomboka misy afo midonaka ao amin'ny RNM sy TVM efa Ambohijatovo nitanao avao. De reo le meme Ambohijatovo reo rehefa avy nandrehitra ny afo tao no nanao an'le resaka hoe ndao any amin'ny MBS. Ny olona koa moa tamin'izany efa tezitra amin'ny Markaravaly manana, olona tapitrisa ny mandeha eny an-dalana amin'izany, fa soa nareo mihevitra e. Des milliers de personnes miteny tamin'ny teo tamin'izany fotoana izany, satria sosotra amin'ny Markaravaly manana, ary andeha hitaky mbola tadidiko mihitsy ny teniny any Rajoelina hoe ampilaminana tsika miainga teto Ambohijatovo nandeha niazo tamin'izay fotoana izay a ny teny amin'ny tribonaly. Zahay tamin'izay izay efatra mena data tamin'izay niaraka tamin'ny Jean Paul Randreniaina, afaka manamafy amin'izany daholo ireo ankizy rehetra ireo. Azafady ankizy, ohatrany hoe fomba fiteny mialatsiny tompoko, tsy hoe ankizy anareo fa reo le kolega reo zany, ireo le mpiara-miasa ohatrany hoe ankizy moa fiteny azy. Azafady indrindra tompoko fa niteny azy angamba zandry indrindra. Maromaro zay tamin'izany, 5-6 mena data zay tamin'izany niarany zotra. De mbola vao tsy tonga teo anosy akory, tsisy olona nanana akse teo amin'ny tribonaly nanosy ange tamin'izany e. Mbola tsy tonga teo amin'ny tribonaly fa tety amin'ny le côté niteneniko anareo izay. De efa nandeha izay resaka hoe le Ambohijatovo, misy Ambohijatovo zany io tonga de hoe MBS ndray e.
Teniala andra zuela tamze fton zei tungis de nan de nudi. Tsy nisy nitarika anakan amin'ny MBS any mihitsy Andra Joely tsy nitarika anakan ka hoe izy izany no accusenao responsable hoe aiza nitarika nandehanakan oka loha petraka kosa izay a ny tena manko nandray anjara ary tena nahita ninina fankalanana tsy fitiavana na fitiavana ny Andra Joely l'histoire reste l'histoire ny tantara dia mijanona ho tantara ary ny tantara io tsy azo ovaina arakaraka ny hoe fironana politika anao fa zany version teneniko anareo zany je l'avais maintenu no tazongo zany versionko zany ary zay efa nteny tany amin'ny 2012-2013 tany ah efa nteny zaho a vonina ijoro vavolombelona raha mikasika n'io 26 ny volana janoary io ary nteny an'izany a tamin'izany fotoana izany tompoko tamin'izany ary a nefa ny tsy ny fankazo ny ady mihitsiny ara-politika tamin'andriamatoa Andra Joelina fa tsy miova ny versionako satria ny tantara dia tsy azo vaina tsy azo laingalaingana hoe ary zao ny foronanao ara-politika na zao ny foronanao ara-politika zay manko le manipulation an'le opinion tiana atao amin'izao fotoana izao hoe Marc Ravalomanana te ankalaza androany izy firy tomaty zay dia tampokeo izy dia andehanao ony izy commémoration na fahatsiarovana ny 26 ny volana janoary asa izy raha mba hanana honnêteté intellectuelle hiteny tamin'io 26 ny volana janoary io hoe miaikako tamin'izany fotoana izany fa za mihitsy ny tsy nandefa ny mpitandro ny filaminana zany zavatra any ane voarakitra ntsoratra tompo fa azo tompoko lahy e voarakitra ntsary voarakitra ntsoratra misy arsivany zany no teneniny tamin'ny mpanao gazety tamin'ny teny vahiny za mihitsy ozy nanome baiko ny mpitandro filaminana tsy hetsika sinon c'est catastrophe zay le nyteneniny tamin'izany fotoana zany le nampiome atsika fa raha ohatra ka ampidirinao anatin'le cadre an'le hoe iza marina moa ny responsable raha ny an-dafo zany hoe anao premier responsable satria ianao ny filoha ambony indrindra ny tafika malagasy tafika malagasy ka ianao premier responsable no miteny amin'ny tafika aza metsika ianareo ianao mihitsy ange zany mifahira voalohany amin'ny responsabilité anao e ary tena tsy nietsika le mpitandro ny filaminana zany hoe le acte zany le baiko nomeny Marc Ravalomanana zany niteraka tokoa an'le catastrophe tsy le izy tsy le miaramila tsy nietsika angeny tsy le hoe nifiatraika an'le miaramila nietsika angeny catastrophe Marc Ravalomanana fa le miaramila tsy nietsika mihitsy ny catastrophe c'est catastrophe oka aloha mipetraka zay resaka zay mba tsy mba tsy avadika manko le tantara nandeha indray ny tena tadidiko mbola afaka manamafy an'izany mihitsy ntsika niala teo amin'ny kianjany niala teo amin'ny tribonaly izahay enina menada zay tamin'izay ny nandeha mbola voateto amin'ny complexe scolaire ny ampefiloa izahay amin'iny tambohan'ny complexe scolaire ampefiloa iny efa maheno hoe maindray hoy ny MBS gagy izahay fa maninona no maindray ny MBS ka li andehanjatovo tety any ny andranyroatra anakany teo amin'izay ny nanomboka nahitana hoe prémédité le izy zavatra nomanina zany le ary ity vetivetika kely de tonga de hoe magro e fa nisy koa ny nanaraha roatra hoe jumbo score e sy reo magaza isan-karazany le grande surface zany vetivetika kely a ao anatin'ny ray minitra monjy tadidiko tsara teo amin'ny senam teo amin'ny senam teo izahay tamin'izay fotoana izay teo amin'ny senam teo zay tamin'izay fotoana izay no maheno hoe ohatra efa mirehitra koa ny arianana mirehitra koa ny arianana mirehitra koa ny ariana gaga ny tena tao anatin'le izy hoe zavatra ohatra ny efa ay de eo zany ianao maheno hoe voarobako ny tany an-tanjombato ny jumbo tany an-tanjombato ny moa jumbo teny akoho an-dranony sy ny sisa tamin'izay moa mbola to score tsy mbola jumbo score ngamba fa to mbola score fotsiny na mbola jumbo fotsiny fa tsy mbola jumbo score azafady tompoko tena midiky sy ny sisa zany hoe tao anatina fotoana vitsy zany ripaka tanteraka izay zavatra nitranga izay ary zay ny lazako hoe prémédité satria zao tsy vitan'izay fa nitoy nandeha amin'izay hoe suprême center e sitike trading center tao analakely nandeha fa ity andro alina tamin'izay satria nitoy toute la journée io raharaha io de manontania ianareo ary zany manko ny tenenako hoe za vonina ijoro vavolombelona
Ar petrecă în panou gazet, afacă mai itas manamarna, zonza, ce nis panou gazet, fun, tine în tuera na tam ftona reci, andianza tuf, iza. Ati fantat san, anana în panou gazet, arșiv san, ar itan panou gazet, san, ratena uscofana san, fana de dină tam niftoniu, te mantani, tizavata uteninku ti, te mantani we, iza ne antsuna we, MGP tam san fton san, Movement des Jeunes Patriotes tam san fton san, iza tau anatin zany MJP zany ary tsy vitan zay ao anatin ro listana senatora elu amizao tsika miteny zao ro tompoko avy tamin'ny HVM de nisy tao anatin zany MJP niaraka tamin'ny Marc Ravalomanana izany hitan'ny olona teny antoerana teny amin'ny devant-ny inona moa ny na séduction ny anaranitsy magasin etsy soarano itsy tamin'izany satria zavatra ataony zareo de zao vakiny fotsiny le hiditran'olona de avelany zany le olotsotra miditra mandroba zany de avy eo dorana rehefa zany hoe premier du télé acte hoa ary nahitan'izany mpanao gazeta itsindray e de mikisaka ry zareo zay karana rehetra aloha zany tamin'iny sorano sy ny manodidina iny sy be oririka iny de niaran'izay daholo sy karana sinoa fa le tena nalaza de le magasin séduction io amin'ny sap io amin'ny zorondalana io mikoloasy talozo ny fiteniny olona anazy io de tena nahita ary manana saran'izany mpanao gazeta ary misy mpanao gazeta namana mbola amperinasa amin'izao fotoana izao a afaka manamafy an'izany raha ilaina ho azy zany ka ho ataony fanadiadiana de alefasony sokafo ny fanadiadiana fa mba te hiteny fa le olona zany zao mitsotsotra de lasa sénateur de avy eo de hoe isy immunité parlementaire fa lasa sénateur HVM ndray zany olo zany rehefa avy tao anatiny zany atao hoe MJP zany samy MJP zany manko le branche na andian-jatovo gros bras tena mpanao herisetra mihitsy ny asany ka raha vao misy olona manao fihetsiketsehana tamin'izany fotoana izany de andefasan'ny Marc Ravalomanana n'izay MJP zay mikafa tadinga gamba tadidinareo ny aferan'ny faharo Atsimbalison nitsahana hatramin'ny sainam-pirenena echarpe amin'ny faharo Atsimbalison surpetra kotenena teo amin'ny nalakely tamin'izany fotoana izany teo amin'ny 13 mai œuvre ny MJP zany sao de adininareo sao de adininareo fa nitokana ny taxi be satria tsy maintsy nampiakatra saran-dalana ny taxi be fa nitotongana be ny sandany vola malagasy de niakatra be ny vidiny gasoil tamin'ny andro Marc Ravalomanana nge x2 sao de adininareo e 6000 ariary nge io gasoil io tamin'izany fotoana izany fa x2 taty aoriana 12000 ariary 12000 aiza fa 6000 FMG de lasa 12000 FMG any 1200 ariary zany nge ny zavatra antranga tamin'izany fotoana izany de nirotaka ary mpanao tsy hoe nirotaka fa nitokona ary mpanao taxi be mpamily taxi be satria hoe hampiakatra saran-dalana de tsy navelany fitondrana Ravalomanana tamin'izany fotoana izany de ny MJP ny midina an-dalambe tamin'izany fotoana izany nitoratoraka sy mamaky ny fitaratry ny taxi be ce sont des faits historiques et les faits sont têtus c'était moi qui a donné l'ordre au militaire de ne pas prendre la mesure c'était moi